Soa nomena Rina. Nosoratan'i Ranarison Terre Alphonse na Altera. Ho velominy Onimihaja Nirina. Vanintsoa. Lanto. Anjariliva. Miaraka amin'i Andry Robert. Tahina Nantenaina. Ary Rija. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro fahaefatra. Fa nahoana koa ary ity neny vao no tsy mbola niantso hatramin'izao? Dia sanatria very ve ilay numéro nomeko azy e? Maninona tokoa moa raha andeha tadiaviko any amin'izay misy azy any iny e? Raha eo Ambatofotsy feo ve no manomboka manontany olona dia tsy hisy olona iray hahafantatra an'i Neny vao e? Manan-janaka vavy atao hoe Rina. Varikisoa ô! Varikisoa ô! Sao dia misy hanin-kisoa ato aminareo ô? Njay eny ny mpaka ranon-dolana. Mandrosoa ery Mama Nety a! Ary efa mpaka hanin-kisoa naharitra tety amin'ity toerana ity izany Mama Nety e! Mandrosoa re e! Ory! Ary toa tsy Ranety vorona. Tsy ianao ve ilay mpanatitra gazety eto amiko isa-maraina? Fa angaha moa aza tsy tokony hampiarahana izany tompoko? Mba mahagaga ahy fotsiny ka! Matikambo tsy mandray vola tsy marim-pototra kanefa mitety varavarana manangona sisan'olona? Resaka efa vita re iny tompoko ô! Mba hampilamina ny eritreritrao nefa dia aleo tsoriko aminao fa tsy hoe olona miavona aho na be ambo-po fa tsy te hanazatra ny tenako indraindray zavatra tsy nisasarako akory. Ianao indray ve no andeha hatoroko fa feno fanararaotana izao fiainana izao ary tsy misy tandroka ny ratsy e! Raha mihaino ny teninao sy mahita ny fihetsitrao ary ny fitafianao aho dia tahaka an'ireny mijery film espion ireny. Sarotra re ny fiainana ramose a! Dry, fa angaha anao vao haingana no tonga teto an-drenivohitra ka? Eny tompoko. Avy any ambanivohitra lavitra be any misy anay. Manambady izany ianao sa mipetraka amin'ny fianakaviana? Tsy manambady aho ka. Sady tsy mipetraka amin'ny fianakaviana ihany koa. Nanaraka olona izany? Nanaraka olona ahoana tompoko? Nanaraka lehilahy re e! Saika izany daholo mantsy no mahavoa an'ireo tovovavy mijorojoro mivaro-tena sy mirenireny eto an-drenivohitra. Mahita ny fihetsik'ireo namana tonga mamangy any ambanivohitra any dia mba avy koa mitady lalana hiasa aty an-drenivohitra aty. Ao koa ireo tsy maharitra ny mena miraviravy sy ny fampanantenana ataon'ireo mpandraharaha sy ireo mpiasa birao sasantsasany mamita iraka any ambanivohitra any ka mandeha tsy miera akory amin'ireo ray aman-dreny. Rehefa tonga aty, any fandry-zalahy trano sy voatambitamby tsara ery saingy tsy maharitra ela akory dia iny izy no lasa mitsoaka tsy hita nanjavonana. Izaho kosa aloha na dia avy any ambanivohitra aza, humm, tsy mba iza izany anarako olona lazainao izany e! Nanao ditra sy hadalana izany ianao dia nasesin'ireo ray aman-dreninao ko? Tsia tompoko. Mba feno fahasahiana sy mampahory tena loatra ianao ka. Tsy hanao ditra na sanatria vary lavo no nandaozako ny tany niaviako. Ka tsy henoko akory izay fanaintainan'ny nofoko rehefa mahatsiaro finaritra ny fanahiko. Tena tsy haiko intsony izay ilazana izao ataonao izao ka. Na hadalana ny ao papana na fahendrena tafahoatra. Efa fantatro fa tsy hanome rariny ahy ny fitsaran'olombelona ka. Izany indrindra no tsy hitantarako anao ny fiainako. Mba, mba azonao lazaina ahy ary ve ny anaranao e? Tsy maninona raha toa ka vonona tsy hanontany intsony ankoatr'izay ianao. Inona daholo ny hevitr'izany ry kalakely ity a? Ka ianao anie be adikadina be e! Saika adinoko tokoa fa hay misy potikanana ato anaty harona ato. Dia tena mitovy amin'ilay haroko izy izany. Tena izy mihitsy ity. Hadinoko tao anaty tomobile an'ilay hoe Rado. Io mihitsy ilay marika kely nodoran'i Neny tamin'ilay fiavotra mahamay iny. Dia ahoana anefa nahatonga an'ity ato an-trano ity rangahy ity? Ary, ary inona ity mahalasa saina sy mahavariana anao amin'ity harona? Ny hitondrako an'ireto potik'anina ireto indray izao no manahirana ahy ko. Ny daba keliko anefa ity efa feno. Ilay vary masaka teo aza saiko tsy omby azy. Ao fa misy sachet ity hitondranao azy. Ianao irery moa izany mipetraka ato sa misy namana? Ny zanako lahy no miara-mipetraka amiko ato. Fa angaha tsy mila mpanampy nareo mianaka? Manana mpanampy izay ka! Tsy mbola eto fotsiny izy fa lasa namangy an'ireo ray aman-dreniny. Raha tsy miverina intsony izy dia ahoana? Nahoana raha izaho no hasolo azy tompoko? Vonona ny hanampy anareo mianaka aho raha mety aminareo. Ny anaranao aza tsy tianao lazaina amiko akory ko! Ataoko ahoana ny ataoko olona be mistery tahaka anao? Hay tokoa moa! Rina re no anarako e! Rina? F'inona no mahataitra anao ny amin'ny anarako? Matetika henon'ny sofiko loatra izany anarana izany. Fifandrifian-javatra ve sa misy antony manokana e? Ianao kay no tena be mistery ko! Ho eritreretina re izany e! Rehefa tsy hiverina tokoa ve i Soa? Tsy ho hita ihany izay atao? Masiaka sy be resaka koa zany ralehilahy lehibe e! Ohatran'ny hoe izy mihitsy no lehilahy narahan'izato taty aoriana ka nahasolafaka azy. Tena tsy misy lainga, tsy misy ampiana, tsy analana fa voalazany daholo ny nanjo an'izato taty. Soa ihany aloha fa betsaka ny vary masaka azo tao aminy e. Tsy lanin'ny mamanety intelo mamahana an'ireo gisa sy vorontsiloza ny reto. Ary aleo handeha haingana sao dia tara eto ka. Kay! Fa nahoana no dia mifanondraka rano maloto ramatoa ty a? Ianao no misosososo tsy mijery lalana rangahy ty a! Azafady re e! Tsy naninona ve ianao? Tsy naratra? Oay! Tsy le lehilahy tany tsy didy ve ity mifandona amiko ty? Tsy misy folaka? Aiza marary anao? Ao! Tsangana dia avia misasa eto amin'ny paompy aloha. Andraso fakako savony sy famaho aminao. Aleo mitsoaka mandositra fa. Fa aiza ianao e? Dia toa lasa nirifatra nitsoaka. Ramatoa adala angaha iny? Hum! Mba mahagaga anao izany leroa a! Izy isahiranana sy karakaraina indray ve no mirifatra mitsoaka? Olona mahafantatra antsika iny ry dada a! Mahafantatra antsika izy ka mitsoaka mandositra? Olona mahafantatra anah e! Mahafantatra azy ze! Hum! Dia ho iza anefa? Rina fa iza ndray? Rina? Ilay hoe niresaka tamin'i se tany Tsiromandidy ve? Hum! Sao dia ataoko hoe adala se ka ho tezitra. Ka inona fotsiny ary no nampitsoaka azy tsy ahoa tsy ahoana teo e? Asa! Matahotra izy angamba? Kanefa dia potikanana sy vary masaka ny teny aminy ka tsy hitako izay tokony mahakôdikôdy anazy. Ie, mety tsy niserana tao an-tsain'i Se tokoa ny fitsiriritana mahatonga fanararaotana, saingy izy kosa mihevitra ny Se ho tahaka ny liona matory ka raha taitra dia avy hatrany dia handrapaka. Nefa nahoana izy nilaza fa vonona hiasa ato amintsika raha toa ka. Sao dia adinon'i Se ary fa 200 kilometatra anie no elanelan'i Tsiromandidy sy Antananarivo e! Tovovavy mpianatra toy izany ve andeha hitady fahoriana aty an-tany lavitra aty ka teto varavaram-bahoaka amin'ny fanangonana ranom-bolana sy mivezivezy amin'ny fivarotan-gazety? Ny olana sy ny fahaseranana angaha no fitadiavan'olona ry dada a! Ary nahoana moa raha iny rina iny no anefan'i se ny trosan'i se dia vita e! Manaton-drazana eto vorona fotsiny isika dia izy nanoro antsika izay misy azy. Humm! Andraso mihitsy aloha ry dada ka! Manam-pitiavana an'izany rina izany mihitsy ve se ty e? Sa mbola ilay fatin'arona sy ilay vola 5000 kely iny ihany no anton'izany? Za anie tsy mandà an'izany ry dada e! Saingy ee! Mandehana soloy ity patalohan'se fa maharikoriko e! Andeha hanao fianarana any Antananarivo ianao izao anaka a! Betsaka ny zavatra mahafinaritra sy manintona ny tanora any ka mahaiza re mandanjalanja e! Aza lany andro amin'ny zavatra tsy mahasoa fa ny fianarana hilofosana mafy. Misaotra mbola mamela ahy hanohy fianarana indray na dia efa navita ireny hadalana ireny aza za. Ee, ok izay anaka a! Efa niezaka nanafina sy nanarona an'ireny tsika ka tokony hahay hanadino ihany koa e! Hahay hanadino ahoana moa izany ry Neny? Hihevitra an'ireny ohatran'ny tsy misy re e! Manome toky anao aho fa tsy hataoko raraka tany ny teninao ry Neny a! Mandreraka koa ity embouteillage lavareny ity ka! Isaky ny heure de pointe izany dia ohatran'izao foana ny iainana. Nefa aleo ihany aloha varimbariana ety ivelany ety e! Rangahy rahateo tsy ahitana teny firy intsony ka aleo tsy maintsy mody any an-trano. Dia. gazety? Sa hikaroka an'i Andriananitsolona mangidy? Dia aiza no ahitako anazy? Izy koa vahiny no sendra natao. Ah, sarotra inoana tokoa ny mbola hifanenako amin'i Ndrina indray ka. Sao dia mba misy fahavoazana tokoa ary aty e? Gazety ô! Gazety ô! Hividy gazety ve ô? Andry, fa mba olona ahoana koa ireny e? Maninona zareo no manidy fitaratra rehefa manakaiky ny varavaran'ny fiarany aho? Ny an'ilay madama teroa izao a, nahatsofy ny haingana tany anaty akanjo ny rojo volamena teny am-bozony dia avy eo nampiakariny ny fermeture. Gazety ô! Gazety ô! Sao dia haka gazety isika ato? Oay! Ary misy. Aleo vonjeko haingana ry ramose mamoaka tanana eo ambony retroviseur ry. Sao dia mba miantso izy izany. Gazety ô! Anaovana gazety ve ramose? Tsy ilay ramatoa nifandona tamiko teo an-tokotany indray ve asa? Ohatra, mbola le rangahy indray ity marina. Avia aloha ianao e! F'inona no nampitsoaka anao indray mandeha ery? Hay felana fa tsy afaka mijanona manaraka ahy eo. Na lava be aza ny fitohanana. Ny fiara kosa tsy hoe mijanona maharitra fa mikisakisaka kely matetika ihany. Vao aiza ianao e? Rina! Rina! Tadiavin'i Dada anie ianao e! Izaho kosa aloha tsy heverina any amin'iny toerana misy azy mianaka intsony na dia tsy ahitam-borona aza e! Aleo mitady asa hafa indray fa angaha izany ihany moa no mety ahitam-bola? Dia asa inona anefa? Ny olona izay nanontaniako efa milaza manana mpanampy avokoa. Ay! Vonjeo! Ohatra e! Lasan'ilay tomobilina marina ny akanjon'ilay ramatoa ry. Tery ny varavarana angamba ny tady namatotra an'ilay jupe dia nivaha niala tery. Jereo ity izy raha tsy mihanjaka mitafitapaka ohatran'ireny vantom-borona ireny. Aleo enjehako fa tsy hitan'ny mpamily akory izao iny lamba taritarihiny manaraka ny fiarany iny. Aleo ka atsipiko eny aminy aloha ity akanjoko ity fa iny ve ho tafajanona raha tsy lasa lavitra. Mizotra akia ry Rina a! Afa-baraka teo raha tsy nisy an-dry. Maro ihany ireo olona nahita sy nanatri-maso iny fahavoazako iny saingy nihanahana sy nitazam-potsiny. Ny sasany aza toa nihorakoraka sy nanakora ny fitanjahako no nataony. Tsy misy isaoranao izany tompoko. Ataoko ahoana moa ny fijery an'ireny nanjo anao ireny nefa ny tena mba vehivavy ihany? Ka nisy vehivavy ihany ange ki teo akaiky teo e! Nefa dia ndry tery alavitra tery indray no nanolo-tena nanenjika an'ilay bus sy nanome ny lamba hotafiko. Nisy olona tokoa aloha teo akaikinao teo saingy ny vodi-kirarony avo be aza nanahirana azy ko! Loza hitranga rahateo tsy mba mampiomana Mademoiselle Lanja a! Hum! Izany tokoa angaha aky? Za aza anie mba gaga e! Zipo mipetaka tsara amin'ny tenanao izao nanjary niendaka ho taritarihan'ny fiara. Sa tsy indray ny habeny aza raha mivelatra maharakotra fandriana? Ireny jupe ireny mihitsy anie no tsy mba azo atao faty maty e! Efa misy vola fanaovana azy mba ho sady haingony. Fa izao ange akia ry Rena a! Aza asiana an'izany tompoko sy mademoiselle izany rehefa miantso ahy e! Manaraka izany dia izao, reto anaty armoire reto ny akanjo isoloan-dry. Ka raha misy zavatra hafa mety ilain-dry any dia aza mihafahafa miteny amiko. Oay! Ireo be dia be ireo ve? Akanjo efa tsy dia anaovako intsony ireo e! Mino aho fa atonon'Andria tsara daholo ireo satria ndry kelikely noho izaho. Misaotra indrindra re ry Anja a! Zava-dehibe loatra izao ataonao amiko izao. Tovovavy tsara tarehy kely io ndry ka mahaiza mikarakara tena e! Raha mbola misy zavatra ilaina dia aza mihafahafa fa ataovy ohatran'ny zokin-dry ihany. Mbola misy zavatra tsy nolazaiko anao anie e! Inona no tsy nolazain-dry ahy? Tsy tokan-tena intsony aho fa efa manan-janaka. An? Manan-janaka? Ie, bevohoka aho. Tapitra. Hatreo aloha izany ny fiarahantsika androany. Mba zarao kely anie ry Mandry ity document ity a! Lavalava ihany izay niresahako taminareo mahakasika ny fitantanana izay. Noho izany ny fianarana izay ataonareo dia hamolavola sy hanomana ny sainareo hamorona asa mitodika sy hampivelatra ireo seha-pamokarana azo trandrahana sy misy eto amintsika. Azafady Made misy fanontaniana tompoko. Ny fanirian'ny ankamaroanay nanontanianao teo dia saika te ho directeur na société efa misy avokoa. Tsy azo lazaina efa ampy ve izany ny sampandraharaha misy eto amintsika? Hono ary vatosoa haingo tiana. Vita amin'ny inona moa iny kitapo tsara tarehy fitondranao mianatra iny? Vita amin'ny hoditra tompoko. Hoditr'omby no nanaovana an'ity. Taiza no nividiananao azy? Teto Antananarivo tompoko. Hitanao izany? Any amin'ny faritra misy anareo iny anefa dia isan'ny faritra malaza be omby. Ny hoditr'omby any ariana fotsiny izay sisa tsy lany atao laoka sy tsako toaka. Kanefa dia novidianao lafo be izy iny rehefa voahodina. Asa na azonao ny tiako ambara? Marina tokoa fa faritra be omby ny any aminay. Saingy omby velona no miakatra aty Antananarivo fa tsy hena. Noho izany, normal be raha aty Antananarivo no misy ny orinasa mpanodina hoditra fa tsy any aminay. Izay sahady izao dia efa voaporofonao fa tokony hisy orinasa anankiroa hitsangana izany any aminareo e! Voalohany an, abattoir lehibe famonoana omby, dia hena no entina miakatra aty an-drenivohitra. Ny faharoa kosa dia ozinina fanodinana hoditr'omby ho lasa fanaka sy fitaovana samihafa. Ka tsy raha. Tapitra ny ora ka amin'ny manaraka indray tohizana iny resaka iny. Aterin'i Vatosoa haingo tiana eny amin'ny automobiliko ity portable ity. Azafady an! Mbola tsy vita ihany ve ry izao fiomanan-dry izao a? Mahatsiaro hadino ihany izany fiantsoan'i Anja izany e! Hay, ty hadalako marina. Mitady hamendrofendro tena indray. Ny fitiavako amin'ny fo amin'izany ihany ny antony tsy hitantarako ny fiainako amin'i Anja. Oh Rima a! Ianao anie sisa no andrasako e! Ry. Fa nahoana no teriterena amin'ity pataloha ity akia boritominy a? Ianao anie no niteny hoe tokony hanao metimety sy mba jejojejo aho rehefa miaraka aminao e! Fa tsy ho bedin-drasazy amin'izao ireny. Olona andeha hisafo ka hifinjifinjy ery. Sao dia efa ohatran'ny sobika be io ozy izy mbola afenimpenina ihany. Fa inona no tokony hanaovako? Hanao robe de grossesse ve? Fa angaha kosa moa dia tsy maintsy hanao robe de grossesse e! Fa tokony mba akanjo malaladalaka fotsiny. Ka tsy hitako anie izay hanaovana e! Le jupe ato ohatry ny fohifohy amiko daholo. Ty re tsy hanaovana a! Ty mba maivamaivana sy malalaka tsara ka tsy mihaingo be loatra ve anty? Anaovy fa tsy misy an'izany akia a! Tsy handeha hisafo any amin'ny hopitaly ihany anie isika fa mbola hividy entana any amin'ny grande surface ihany koa avy eo e! Raha handeha hividy entana dia maninona? Oh, sao dia izaho indray no lazain'ny olona fa patronne eo ko! Humm, tsy misy an'izany patronne sy mpanampy izany akia ry Rina a! Sao dia ataoko ahoana koa ty ny hampitondra enta-mavesatra an-dry amin'izao kibon-dry izao na dia tsy manao an'ity akanjo ity aza ndry? Ndao amin'izay ary fa vita ity e! Humm, ok aloha fa mbola tsy mety izao e! Soloy iny kiraro iny fa mifangarika be amin'ilay akanjo. Tsy hanaovana fa ty no mifanentana amin'ny tsara. Dia ny volon-dry koa somary ampidinina kely ohatran'izao. Ohatran'izao. Zay e! Ohatran'ireny karana ireny mihitsy ndry amin'izao. Zay fa mirary fahasalamana ho anao ramose a! Dia asaivo mandroso re ny manaraka ao azafady e! Manahoana ianao dokotera? Mandrosoa! Misaotra tompoko. Ao. Mazoa seza e! Ie, misaotra re tompoko ô! Fa nga tsisy olona miaraka aminao? Aa, miaraka amiko aty ny zanako ka! Miandry eo ivelany ao izy ko! Afaka miara-miditra ato ange nareo fa tsy maninona e! Ok re izao dokotera a! Zanako lahy ange no miaraka amiko ao e! Dia raha zanakalahy dia ahoana? Ee, le fitaovana ampiasainareo ange ka mahamao tsapony izay indraindray ko atao ahoana ny fanainga akanjo imason'olom-pady e! Tokony ho vehivavy anie izany no niaraka taminao e! Mba miangatra ianao tompoko. Tsy manana afa-tsy ze lahy tokana izay aho ko. Mianadahy ihany ny zanako saingy efa maty ny vavy e! Nahoana raha niteraka indray madama a? Ny hafitsoky ny ankizy mbola tsy fantatra. Izany ve ho vita intsony amin'izao fiainana sarotra izao re dokotera a? Varisoa nomena Rina. Nosoratan'i Ranarison Terre Alphonse na Altera. Novelomin'i Onihaja Nirina. Vanisoa. Lanto. Anjariliva. Niaraka tamin'i Andry Robel. Tahiana Nantenaina. Ary Rija. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.